Ah, zay mihitsy ny anarako ka. Eny ary e. Aloha ekena, atao hoe lova ny anaran'ny lahy. Sady manahirana be e, ay nisy olona tsisy anarana. Ataon'i Stix ampahibemaso androany anie ny fangatahana azy e! Inona tsara hoe? Dia gaga amin'izany indray ary ianareo no tsy mahalala an'izany. Ny trosa teo aloha tsy vita, Ny trosa manaraka io indray dia inona intsony e? Ah, tena Aza kivy a! kivikivy izany ianao, Lania. Ah, mba ianao e! Eto imason'ireo olona be dia be ireo a, no angatahako anao mba ho vadiko. Tsarovy hoe tiako foana ianao. Lasa mandeha any fa aza mirediredy eo. Mbola aiza ny manomboka an'lah? Mélodie! Fa ino ty ataon'lah ty idirana ny fandroana eo indray lah mandeha tsisy jiro tsy Ialahy ho alevina tsy maninona fa vao mandevina an'lah milevina miaraka amin'izay koa za sy ny volabeako Inona? Eh, ty aiza ary izy? Tsy nareo kosa rangahy. Inona indray e? Iza Lasa makaiza? aiza ary izy teo e? Iza? Le olona tao anaty nofiko aho hitako teo. Oh, eh, ao tsara. Sao dia mbola manonofy ialahy dia mandeha mikipy. Sa sa nofy aho ve hahita an'ireny e? Fa tena hitan'lah ve izany olona izany e? Iza sy iza dia makaiza? Ah, le anankiroa no hitako teo, Mélodie dia Tendry. Tena raha zany resaka elah zany anie zany mpivady le olona. Ah, tena zany indray aloha no tsy fantatro e. Elah koa anie letsy. Raha tsy fanonofy elah, maninona zao raha mba sipa kely tokan-tena nalaina nofy dia iny arahana isan'andro isan'andro aty, tsisy blème. Zao vadin'olona indray ny arakarahan'lah. Fa mety hoe mety hoe mpivady ve ireny? Oadray! Dia raha mahasaro-pisaina azy hitany foana lah, mety ho vonoiny lah fa lazainy mangalatra ny vadiny. Loza anie akia e! Very ilay akanjo nampanaovy Madame Nancy anah. Ataovy sérieux. Loza akia izany. Dia ahoana akia ny atao amin'izany? Mélodie, nanaona ny akanjon'i Made? Raha misy zavatra ilain-dry dia teneno ihany an. Ramose a. Fa ahoana? Very ny hono ilay akanjo e. An? Fa very ahoana? Nisy nendaka teny an-dalana dia lasany ihany ilay izy. Loza koa izany. Dia inona ny atao amin'izany? Melody a, iny akanjo iny ange ka hanaovan'i Made Nancy amin'ny cérémonie amin'ny sabotsy e! Tokony hi-demerde kely ianao aloha hanolo an'ilay izy faran'izay haingana. Zay aloha. Tsisy azo atao ny amin'izany. Dia ahoana akia izany? Ampio akia izaho. Fa maninona anefa aloha ndry raha miresaka amin'i Madame Nancy e? Tsy mety akia izany a! Iny anie akia zavatra nampanaoviny anah voalohany e! Dia eritrereto hoe teneniko an'azy izany. Hatoky anah intsony izy? Dia tsy maintsy manolo an'izy izany ndriko. Tsisy azo atao izany. Soloina? Dia amin'ny fomba ahoana? Na vola ary kely ity tsisy. Fa niala? Fa lasa aiza akia dada teo? Ohatran'ny lasa nivoaka any ivelany any izy teo. Zany e? Ary inona no nataonao tato amin'ny chambre tento tato e? Hum? Inona hoa no nataonao tato amin'ny chambre tato? Hum! Hitan'i taty? Hum? Nandalo teto aho teo. Dia hoe hitrato an, hijery an'i Tendry. Dia nefa ika izy kay tsy tato akory. Oh ry Valiana! Tendry ve dia eritreretin-dry hoe ho tratran-dry ato amin'izao izao fotoana izao? Izao lera ohatr'izao? Tsy ho hitan-dry ato izany izy. Fa mba mankaiza foana marina izy iny ry taty a! Dia mba inona koa izao mba ataony any ivelany any? Ah, tena tsy fantako mihitsy ny akia hoe mankaiza izy iny na mankaiza. Za koa ary mba gaga. Miala eto izy maraina, mody izy hariva. Ohatr'izay koa rahampitso, ohatr'izay koa rahafakampitso. Tsy haiko mihitsy hoe mankaiza na mankaiza e! Mety mitady vola izy angambany e! Mitady vola hozy izy ndry? Enga anie akia ka tena hoe mba hoe mitady vola tokoa trany. Ouf! Zay akia! Mialà tato fa nahirana be ny chambre-nao aho. Fa maninona aty koa ianao? Misy olona jereko aty. Ary ianao maninona aty? Aty izay mipetraka ko. Ianareo aty mipetraka? Fantatr'ialahy izany Voary? Voary. Hay Voary, mpiray tanàna eo aminay eo ary iny ko. Sipan'ilay dokotera iny iny e. Fantatr'ialahy ve izy ny sipa e? Aiza? Hay ve, tsy io ry iny e? Tsy io ry iny ko. Mipetraka aty iny? Mipetraka aty iny. Fa fa mampalahelo be ny sipan'iny e. Malahelo? Fa ahoana? Hitanao, nisy fotoana izany ilay bandaka vady anazy. Mba saika hanao surprise e. Mba hoe ampifalifaliana ny. tsy ory izany. Kay izy alina be vao tonga. Sady amin'io an, tsy nekeny ilay bandy. Tsy te ho eo amin'ny toerana iny kosa aloha izaho e. Henjana koa izany. Vao omaly anie izany resaka izany e. Tsy fantatra zao izy hoe manao inona ao an-trano. Ary ianao? Fa iza hoa ny sipanao aty e? Ok aloha. Sipa aty a! Very anjara amin'ireny ianao raha miaraka amin'ireny. Mandroso, mandroso. Miezaka kely sisa dia mahalala fomba. Afaka miverina mivoaka ve dia mandondona fa miditra birao an'olona? Tena azafady, azafady fa ohatran'ny hoe manelingelina foana. Ilay izy koa moa ato amin'ny birao no ataonareo dia ilay asa tsy maintsy mandeha nefa. Fa izao mandeha. Ie. Tonga ao ilay client-ntsika any amin'ny faritany ange, amin'ilay commande dia ahoana? Eh! Ah, efa niantso anah koa ry zareo ka. Fa efa efa lamina iny. Dia efa izay no mifampiresaka. Ok ary. Ok. Izay fotsiny. Ie. Njato a! Hein? Azafady. Fa ahoana? Mbola misy hafatra? Hum, saika hanontany anao fotsiny aho. Efa vita ve le robe? Le nasaiko nozairin'i i Mélodie. Mélodie. Hay, azafady. Ka efa nanontaniako mihitsy izy ka, fa efa milaza mamaraparana azy izy any an-tranony any. Hay. Ok. Fa na izany arany ange tokony tsy atao ela e. Anaovako amin'ny sabotsy mantsy izy iny. Hum, efa noteneniko mihitsy izy ka. Aza matahotra ianao e. Tsy maintsy vitany iny. Zay. Ok ary e. Merci. Mazotoa nareo. Tsika rehetra. Zay Njato a! Mahalala fomba manaraka. Fa miodina be zany seran-dry zany a! Aiza koa. Roa. Ndry zany tena mampanjaitra akanjo vaovao foana. Tsy efa betsaka ve ki izay ao izay e? Maninona? Mba manao izay metimety fotsiny nge za e! Sady izany ange hitanao eo nanaovako an'izany amin'ny sabotsy e! Izany ilay fiara mbola nodikodina ny vadiko. Angela, fa inona koa ary ity ataonao ity? Mba mahalala hoe atrolona ka. Azafady aloha. Fa, fa izy io, fa izy io ry tarana e. Fa tsy nampahafantariny an-dry nga? Za ny vadin'io olona iarahan-dry io. Vadiko ahoana koa ianao moa? Efa nampahafantariko anazy daholo ny momba antsika. Sady za tsy te hiady amin-dry. Farany! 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 Dia tsy raharahianao mihitsy izany e! Ianao no mitonatonana. Grave kosa izany e. Calme aloha. Mifoka rivotra tsara dia mamoaka rivotra tsara. Zay, nahazo aina ianao? Kely fotsiny tsy nikasihiko tanana an'iny teo. Tonoy aloha ny fo e, sao dia tapaka lalan-drà amin'izany. Bonjour. Félicitations aloha e. Fa félicitations ahoana? Nalaza be hatrany amin'ny any ange ny fangatahan'i Stix anao omaly izany. Nahafinaritra ny fety e. Ka za ange tsy manaiky an'ilay fangatahana e. An? Fa naninona ianao no tsy nanaiky? Ka ianao anie no tiako e. An? Tena marina ve izany e? Ie. Fa angaha ianao tsy tia anah indray? Za angaha niteny an'izany kosa e? Ary sao dia ataonao fanalan'andro fotsiny ary ity izaho ity? Aiza kosa. Ianao mihitsy ary no tena tiako. Maheno an'izany teninao izany aho izao dia faly mihitsy. Hay ve ianao ny sipan'i Docteur Tany? Dia nahita ny vary izy dia nantakaliny ny vary ianao. Mba hafa koa ny fitiavan'ilay reny ka. Gaga mihitsy aho. Olona ohatranao izao ve dia atakalo an'io? Azon'ody angamba e. Eny e, fa avelao izy ho any. Zany hoe mbola eto? Aza dia manany ihany eo ry Stéphane. Tena marina anie izany e. Sa ve, sa ve izay ohatr'izao? Tsy mitovy amparany. Dia tsy tianao? Ianao koa. Za nga niteny an'izany? Ohatran'ny tsy hanaiky lesy iny vadin'lah iny raha ny fijeriko azy an! Zay indray ianao vadiko iza foana e! Efa hoe tsy vadiko izany iny. Ianao vadiko. Fa hita fa izany no teneniny teo ko. Fa za lesy matahotra a! Fa tsy matoky anah nga ianao e? Hum? Tena e! Matoky anao za. Fa leo problème anie za e! Zao ary e! Hoentiko any an-trano ianao an! Dia amin'izay ianao mino tsara hoe tena tiako. Hum! Aa! Matahotra aho. Matahotra inona foana ianao e? Miaraka miaraka aminao any ange za fa tsy hoe mandeha irery ianao e. Miaraka any tsika. Dia dia raha voaroaka indray aho dia ahoana ka? Ohatran'ilay tamin'iny. Hum. Rehefa za no miteny an'ireo an, tsy maintsy manaiky foana ireo. Mazava aminao? Tandremo ary. Ie. Fa za kosa ange lesy tena nisosososo ohatran'ireny vinanto tsy naharefoso ireny mihitsy aho tamin'iny e. Hum, ok izay hoa zany. Nandraigiraingy aho nandeha nody. Fantatro, ok izay, ok izay an. Aiza moa izany ity itondran'ny lahy ity e? Efa miezaka mitadidy aho. Za mo- Tsy vaovao amiko ity toerana ity. Zany an! Za moa zany de manaraka an'lah fotsiny eny ohatran'ny hoe elah omby de za sarety de zay taritan'le omby an'le sarety de eny manaraka eny aho, manaraka eny aho. Efa mitadidy aho ka. Maninona indray io? Maninona indray io? Vavahady io. Samy maheno fofona mololo avy any indray ilay omby dia mitakeliketrika mankany. Ahoana e? Tadidin'lah ve? Fa inona? Fa iza? Sa ty toerana ity? Ie. Efa falehako ity. Inona mahavariana an-dry eto? Ah. Ohatry ny mijery an'ireny olona ireny fotsiny aho raha ohatry ny hafahafa be izany ry zareo. Izany e? Tena ohatran'ny hafahafa marina fa maninona? Kay hitan'i Dada, ohatry ny nijerijery be tatsika ry zareo teo dia nijerijery be hatrany. Izany ve? Hum. Raha izany ndao andeha, ndao hiditra aty an-trano ka. Ndao a. Dia manahirana eo. Ahoana izao? Véronique, hitanao iny zazavavy iny? Mampalahelo be iny. Fa ahoana? Le le omaly zay le taraiky be iny. Dia niady izy sy le sipany. Dia le fangatahana saika ho ataon-dry zareo tsy vita indray. Ah! Hay ve e! Faute-nao kosa izany Robson a! Aiza ve ko zanak'olona tazominao ela be aty? Hum! Ka le izy ange tsy fananiko e! Fa le pneu vaky ange no nahatonga an'izay e! Hay! Tsiory! Efa notenenin'i Robson anah daholo akia ny zavatra rehetra rehetra a! Dia courage e! Izany ny fiainana izany. Ary sao dia tokony hody aloha ianao e! Jereo ange ianao mampalahelo be mihitsy e! Efa tsy manina ahy ry reto a! Zahay mihitsy ange nefa manome alalana anao handeha hody e! Efa tsy manina hoa za. Zany ange izy io e! Be kirina be! Fa tsy hoe za akory no mitazona azy ato. Raha vao be asa be zao ato am-piasana dia izy mihitsy no manolo-tena hijanona. Zao Tsiory a! Eritrereto ihany ny ho avy. Zany an! Ny asa ekeko hoe misy fa mba tsinjovy ihany mba tsy hisy olana ohatran'le omaly iny. Zany mihitsy. Eny madama, misaotra betsaka anareo. Claudine! Nanao ahoana ihany ilay problème? Tena grave ity ry Tendry a. Fa ahoana? Tsy maintsy mitady vahaolana aho. Fa ahoana e? Ka ny zavatr'olona tsy maintsy sorona farak'izay haingana anie e. Izany ve? Izao ary e. Aleo soloina ny azy. Ampiako ndry. Tena marina ve izany? Ampiako ndry hoa. Nefa sao dia tsy mety e. Nareo anie vao nisy olana vao haingana kely e. Samy mieritreritra an'izany ndry. Tena tonga dia esory ao an-tsaina izany. Ekeo fotsiny ny fanampiako an-dry dia izay. Tena misaotra betsaka Tendry a. Ao fa soloiko ny volanao rehefa manana aho. Zay zay Melody zay, za nga niteny hoe soloan-dry, tsy soloina ka. Tena niova mihitsy ianao ty a! Za nge akia ohatr'izao mihitsy e! Fa tsy hoe niova araka ny tenin-dry. Ny olona foana matetika no mivadibadika amiko eny dia lasa ohatran'ny hoe miova manarak'izay koa. Fa ny toetrako toa rainitsa dia izao. Izao ny tendry. Mahafinaritra anie rehefa miova e! Nahatsiarovako an'i Lova mihitsy izao ataonao izao. Zay, tsy malahelo ohatran'ny eo moa e. Hein? Za eto vonona ny hanampy anao foana. Na amin'inona na amin'inona. Zany an? F'inona moa mbola ataonao aty? Efa ampy anah ireny fanalam-baraka nataonao anah ireny. Stix a! Azafady moa lesy a! Azafady moa e! Tsy vitan'ny azafady intsony izany e! Sao dia heverinao fa volomborona ary aho? Nataonao maivana mihitsy aho. Sady amin'izay eo imason'ireny olona be dia be ireny. Za angaha lany henatra? Azafady hoa. Hitanao, za nge efa niteny anao foana e. Hoe aleo aloha tsika mba manangona kely. Efa impiry ary izany ny averiko amin'lah. Izao no teneniko anao a. Ny olona rehetra rehetra niditra teo amin'ny sehatry ny fanambadiana, tao vao nanangona, dia nivoatra tsikelikely. Mahitsy entinao hanao mazia. Ka nen'ny olona anie lesy izany e. Be dia be izao ny olona hitako nanao an'izany an, fa tena rava maina fotsiny ny tokantrano. Dia ny antsika tsy tiako ho amin'izany dia izay no mahatonga anà miteny anao hoe aleo aloha tsika manangona kely mihitsy. Hanangona? Dia hanangona mandra-paharoviana? Tsisy hoe raoviana. Fa ny tena mety izao an, dia mitady asa matotra mihitsy aloha ialahy. Za nefa mba niezaka ihany ry Siory e! Fa ny tena tsy zakako a, ny ataon'ny neninareo. Tena tsy mifidy vava avoaka mihitsy izany ra ramatoa. Chérie a, aza miraharaha an'izany hoa ianao. Henoy fotsiny dia vita. Ka indraindray ange ilay izy mankarary fo e! Raha tena tia anah ialahy an, dia tsy mijery an'izany zavatra ataonay izany mihitsy. Zany e. Hono ary neny? Ianao ve nitsofoka tao na nahita olona nitsofoka tao anaty efitranoko tao? Hum! Iza nitsofoka ao? Hum! Tsy. Nisy nitsofoka izany tao a? Ahoana ary izany? Fa ahoana? Fa misy inona? Misy zavatra tsy hitako ao, tsy haiko na nisy nanova ny toerany na nisy naka mihitsy. Very izany raha ny marina kokoa e! F'inona lesy izany? Hum. Dia. Tsy azoko koa ianao e, ao miteny hoe misy zavatra very dia noho izay aho manontany indray dia hoe hum. Fa inona? Hum, ok izao. Ino ary vaniala? Alalana fa iza moa no azon-dry miditra ao anaty efitranoko nefa za tsy akory? Dia iza koa miteny an-dry makamaka zavatra ao anaty efitranoko ao rehefa tsy eo aho? Fa manino zany re nitenenina be ohatr'izany e an? Fa za naninona an'lah? Ndry naka ny zavatra tao anaty efitrano tao. Za naninona an'lah, za naninona an'lah. Zavatra. Zavatra inona? Za mody fanina eo ndry e. Raha tsy te hikara ny hatezerako a, avereno tsotra fotsiny eo ny fananako. Ndry naka azy tao ambany fandriana tao. Tendry a. I dada sy mama ve lesy tena sahirana be ery ato an-trano, atao antoka ny tranontsika, atao antoka daholo ny fananantsika rehetra rehetra, dia elah manana vola be amin'ny valizy ohatrin'ireny dia tsy mba manampy an-dry zareo akory? Za mianakendry eo a! Za tsy vakion-dry amin'izany, ny fananako fotsiny avereno. Ka za tsy hamerina e! Za tsy hamerina mihitsy raha tsy tenenin'lah amin'i dada sy neny momba an'iny valizy iny. Fa niala ah. Za miteny an-dry tsy hiditra lalina amin'io fa kenda amin'io ndry. Teniko izany. Avareno fotsiny ny valiziko dia izay. Za tsy hamerina. Dia haninona? Ty zaza ty eh! Fa naninona le ty? Tena nidiran'ny devoly ty. Olo ty a, olo lova, lova, lova. Eh! Maninona ary le ty le olo ty? Maninona? Maninona? Olo ty a! Aza mbola maty lesy e! Aza mbola maty lesy e! Very a, lova be, hay vola be. Ialahy maty nge tsy mampaninona fa le teny nampanantenain'lah mbola tsy tanteraka. Oaka letsy a! Fa maninona indray ity ndry ry Melody? Loza anie ry Neny e! Nisy nanendaka ahy. Dia lasany ihany ilay akanjon'ilay patronne anay. Andriamanitra ô! Loza izany. Dia ndry anefa tsy naninona? Tsy naninona fa ilay akanjo an lasany ihany. Dia ahoana anefa hozy ilay patron anareo e? Tsy mbola niteny taminy aho fa za mbola mitady hevitra hanoloana an'ilay izy io. Dia ahoana ny ataontsika amin'izany nefany e? Tena loza koa. I Tendry niteny hoe hanampy anah hono izy. Maninona hono Tendry e? Nisy nanendaka hoa za dia lasany ihany ilay akanjon-dry patronne anay. Hitan-dry ilay zairiko tato an-trano iny e. Dia Tendry niteny hoe hanampy anah hono izy. Hum. Ary efa lasa nifankahazohazo mihitsy ange nareo sy ry Tendry izany tato ho ato e. Mpiara-miasa anie akia izay e. Hum. Tendry? Tandremo ary sao tratran'ilay hoe vadin-jo kilalao an-jandry. Ndry koa ki! Sady na misy ary izany angambany sa mbola saro-piaro? Hum, raha resaka tendry izany efa navaliko any. Fa mitandremo ndry. Ambodia mitafy hodi-janak'ondry anie akia iny e. Nahare roa vavy reto akia dia tena mampihomehy ahy mihitsy e. Zao an, rehefa anjaranareo ny miaraka dia tsy maintsy tafaraka foana. Hita ho ary neny. Sady tendry tsy ambodia izany. Ndry fotsiny tsy nety nataon-dry niaraka taminy dia iry kizitinjitina ireny. Tena azoko. Mba miteny fotsiny aho. Mafy anie akia ireny nahazo anà taloha ireny e. Ndry koa dia be eritreritra mihitsiny. Fa naninona indray io ry dada? Andana amboary ny fandriana fa loa-bato ty. Hoy eo tsika raha lasa eo ty malakilaky e. Malakilaky e. Le, tsy e. Maninona zao io raha najanona tany ma be fahasahiranana aty amintsika aty fotsiny. Zao ry vony a. Ty tsy maintsy atao aloha izay hahavelona an'io. Fa raha lasa eo an'io, bye bye vola be. Bye bye valisoa. Dia ahoana izany hoe jerijerena fotsiny eo izany io? Jerijerena anao inona e? Efa tsy velona be maka intsony io, tsy maintsy contre attaque, antsoiny Radoko. Ndana ianao miantso azy. Ah, ndana izany ianao miantso dokotera fa aleo izany hiandry anazy eto. Orvony a! Za anie efa reraka ny lanjan'io hatraiza hatraiza e! Mbola za indray ny andeha hiantso dokotera? Hum! Ndana ianao mandeha sady raha miala eto tsy loza eo ny hahazo ahy. Ndana ianao haingana. Ka vola koa anie ry zaza vao miantso dokotera zany e! Tsy, tsy fialan-tsiny zany, tsy fialan-tsiny. Ka vola koa nge ny azo raha vao tonga eo le dokotera ka velona io e! Zao, lasa ianao maka dokotera, herim-po fanary, vola fitary, haingana. Misy zavatra saika ilako an'iny izay. Za fa ohatran'ny mila vola kely e. Efa fantako mihitsy. Antanao inona indray izany vola izany? Tro mihitsy nareo anabavin-dRasamy. Be keskila be rehefa ohatr'izao. Hanome fotsiny sa tsy hanome? Omeko ianao. Fa ohatrinona izao anefa izany vola izany e? Raha ilay tena ilaiko aloha izany eo amin'ny deux millions na deux millions cinq eo. Fa tsy maninona na un million fotsiny ary omen'i Neny anahy. Un million dia fotsiny? Omeko ianao. Fa izao ny zavatra teneniko anao a. Ny zavatra ohatr'izao mihitsy no tena ilaina an'i Nancy. Hum? Efa miteny anao aho, profiteo tsara izy hoa. Ataovy izay azahoanao ny fony. Rehefa azonao ny fony an, tsisy zavatra mahory anao izany, izay angatahanao rehetra rehetra, azonao daholo. Mihanahana. Tena ny sehonareo ty ohatran'ny tsy tiako ko. Ny ahy nge melodie no tiako e. Efa miezaka ihany aho fa tsy leo be aho le manao cinéma aminazy. Ohatry ny efa antitrantitra izany ilay izy ko. Aza mijery indray fahanterana. Vola no jerena. Inona? Fa hiezaka aho izany ko. Mila miezaka mafy ianao. Raha efa niezaka ianao teo an, dia ampio ihany ilay ezaka. Azonao iny. Fa misy inona? Aiza ny zavatro? Fa ahoana moa ialahy ry Tendry a? No manana vola be amin'ny valizy ohatran'iny? Hum. Efa teneniko foana amin'io tia sikotsikotra io a. Za miditra lalina amin'io an dry. Omeo aty fotsiny zavatra dia vita. Ao fa omeko anie ndry. Dia vidianako kiraro vaovao atao ambanin'ilay robe farany iny. Aa! Zao an! Andao tsika sy elah an hiaraka hiteny amin'i dada sy mama an'le izy. Fa lasa adala ve ndry e? Tsy azo ampahafantarina anazy iny dia hahita loza? Teniteny foana. Ka tsika anie zao sahirana e! Mila vola. Dia io vola any amin'lah iny an no mety hanavotra antsika. Ka. Zao ary e. Endrasako hatramin'ny rahampitso ialahy an! Hitenenan'lah an'ilay izy any amin'i dada sy neny. Fa rehefa tsy miteny ialahy dia izaho no hiteny an'ilay izy any. Vaniala! Vaniala hoa! Aty ndry!